Manatsafidy ireo fiangonana any amin'ny Iosokafana na tsy araka ny fanambarana ataon'ny pastiora dokotera Rakotondrina David. Gouvernemanta tarihin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina no ny antsoantso maro dia azo sokafana ny fiangonana rehefa voaza ireo fepetra rehetra ireo ary misy fampidiniana amin'ny fitondram-panjakana any fotony. Ty zany dia manao hoe azo sokafana facultatif fa tsy obligatoire. Ary ity dia manao hoe responsable na iza manokatra n'ilay fiangonana. Tsy maintsy hajaina ny fepetra rehetra fa azo sokafana ny fiangonana. Ny hoe azo sokafana ny fiangonana dia tsy milaza hoe tsy maintsy manokatra ny fiangonana Siberiana. Rehefa mahatsapa izy fa sarotra manatanteraka azy, aleo mijanona. Tondra saritava, mielanelana 2 metatra, manasa tanana alohan'ny miditra, manasa tanana rehefa mivoaka, dia tsy maintsy diovina isa-potoana ny trano fiangonana. Amin'ny fandraisana ny fanasan'ny tompo, tsy mifandimboka poka, samy mitondra ny anazy. Milaza ihany koa izy fa mila manantona ireo fahefa-mpanjakana akaiky azy ireo fiangonana nanapa-kevitra hisokatra mba ho fanajana ny fepetra rehetra misy. Aoka izay anonaka fiangonana mba hanapina ny fahefa-mpanjakana akaiky azy indrindra mba ho fanajana ny fepetra rehetra misy. Nanambarany teo anivon'ny prefektura Antananarivo fa afaka misokatra ireo fiangonana amin'ny Alahady fa kosa mila maka ny fahazoan-dalana any amin'ny CCO COVID-19.